Valpolis nanjato mponina ny atsimo no velona ny fiompiana omby. Tsy misy asa intsony anefa ireo mpiompy amin'izao fotoana izao, lasibatra ny malaso ny biby rehetra. Ho amin'ny mpiompiompy ao kazo abo, toerana tena nitrangan'ny alatr'omby matetika isak'isan'andro, mitetina 20 tapitrisa ariary ny fatiantoka ho azy ireo. Tsy ny fiarin'ny mponina ny atsimo ihany no simba manoloana izany, fa dia niakabidy hatramin'ny ena tonga eto andrenivohitra. Vidy izay tafakatra avy efatra eny ny any amin'ny faritra atsimo. Iarahantsika malala, mitomba izany raha vozahy dia ity ma izany dia tena nahita hoe vao mividy hena izahay ty Antananarivo dia 8 arivo kilao ny hena ity, nefa ny any aminay 2 arivo amin'ny kilao. De hita fa tena hoe misy fiantraiky noho ny fisian'ny tsy fisian'ny omby izany dia mihalafo ny faripiainana izany manoloana azy. Ho an'ny toerana famonoany biby iray, 50 hatramin'izato isan'andro ny omby amidy. Miovaova ny isany na izany aza, miankina amin'ny tinady ilain'ny mpanjifa. Sokajiana arakaraka ny karazany anefa ny omby. Manodidina ny 5,500 ariary ka hatramin'ny 5,600 ariary ny kilaon'ny hena miala ety amin'ny toerana itony. Izao manko rehefa andehana izy, tsy izao akory ny omby midy isan'andro amin'ny abattoara dia maty isan'andro. Zay le izy fa ohatrany ny abattoara moa toerana iny aloha toeram-pamokarana vokatra fihinana izany dia miankina amin'ilay sena le izy hoe miankina amin'ilay filan'olona ny an-tsena. Fa raha atao izany ny sahalana isa dia mandidididina ohatrany hoe 50 ka hatramin'ny hoe 100 isan'andro io no mbo maty eo amin'ny abattoara. Tsara ny manamarika fa faritra telo dia Bongolava, Itasy ary Menabe ny tena mamatsy omby ny renivohitra.